Miarabantsika rehetrarehetra tompoko, Rasanantoanina Victor Alain no anarako. Manam-pahaizana manokana momba ny fambolena sy fiompiana ary koa manana ny mari-pahaizana diplôme d'études approfondies en agromanagement, izany momba ny fitantanana ny fiompiana sy ny fambolena eto Madagasikara. Voalohany indrindra aloha zany raha te hiopiko soanao tsara aloha ny ahafantarany tsirairay an'izany ny tahan'ny finanany malagasy amin'ny akapobean'ny henan-kisoa eto Madagasikara. Za de miteny aminareo fa 3 faingo 9 kilao isan'olona isa-taona no hoan'ny malagasy. Izay aloha ny tsara ho fantatra alohan'ny hidirana amin'ny hoe lalam-piariana fiompiana kisoa io. Raha manaraka izany, raha te hiary hanao fiariana amin'ny fiompiana kisoa ianao, dia ny zavatra anankiray tsara ho fantarina dia hoe inona moa ny tanjoko amin'izany. Dia eo anao zany te ampisy fidiram-bola maharitra eo amin'ny tena. Zay aloha ny tanjona voalohany. Dikan'izany zany, voalohany indrindra raha te hiditra amin'ny fiompiana kisoa anao, dia fantarina aloha ny tontolo manodidina anao. Aiza ny toerana anaovanao ny fiompiana fiariana kisoa io. Faharoa manarakaraka izany dia mahafantatra ny tontolo manodidina ny fiompiana. Fiompiana rehetrarehetra mihitsy na dia hoe hiopy kisoa ary ianao. Dia avy eo tokony hafantatra ny teknika fananganana ny fiompiana kisoa. Dia avy eo mafehy ny teknika fitondrana ny fiompiana io, indrindra ny tontolo ny sakafo sy ny fanamboarana an'izany zany, ary eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana. Ary farany mahay mitantana ny fomba fiompiana mahomby amin'ny fiompiana kisoa zany ny olona. Rehefa izay no fantatra, dia eo ary ianao dia afaka sahady no mieritreritra hoe andehanao an'io fa manana toerana ahafahako manao an'io, ahafahana amin'io. Kanefa tsy maintsy akoatran'ireo teboka 4 voalazako teo aloha reo dia tsy maintsy mijery aloha ianao mialoha hoe ahoana moa ty lalam-barotra n'ity fiompiana kisoa ty. Ny teknika mampahomby sy mavana ny kisoa dia fiompiana kisoa dia tsotra ihany, tsotra be io. Mafehany teknikany fiompiana kisoa aloha amin'ny akapobeany mihitsiny. Zany hoe eo amin'ny resaka sakafo dia tsy maintsy mba alao am'izay tsika mba anaraka ny tena fenitra ampahomby sy ampalehibe ara-dalàna ny kisoa rehetrarehetra. Faharoa marakaraka izany ny trano. Raha mandinika tsika ataontsika hoe fiompiana nentin-drazana dia ao anaty vala-kisoa ao. Jereo ao mifangaro amin'ny malotony ao izy, mifangaro amin'ny lolo ao izy, mifangaro amin'izay rano petsapetsa ao. Ny fahatelo manaraka izay dia ny rano fisotro. Raha rano maloto tsy fantatra ao fa hoe maka-rano, raisiko fotsiny ohatra tsy omena rano amin'ny rano mandeha ny kisoa, ohatra hoe rivière moa zany. Aiza zany ny rano isotroana? Rano madio azo antoka, ohatra zany, ohatra hoe eo amin'ny tanàna misy anao misy loha rano kely anankiray zay, eo ny fendoany, eo anao maka-rano. Na ohatra manao vovo dia sotomina misoa avy any dia ino rano fisotro ny isan'andro. Io zany tena zavatra dehibe indrindra. Dia ny manaraka ny olona mikarakara ny kisoa io mila manana fitaovana, akanjo manokana fidirana ao anaty trano kisoa na dia le mpikarakara azy. Dia rehefa miditra ao izy dia tsy maintsy mandalo, tsy maintsy manasa tanana, tsy maintsy manao inona rehetrarehetra. Dia avy eo zay ho afaka miditra ny trano kisoa sy ny fiompianao tsara. Raha ohatra ka tsy dia misy olona mpamangy firy, tsy azo hidiran'ny olona, fa dia enao sy ny tompony ihany eo. Ny tompony azy rehefa hoe nanao fitsidihana tany amin'ny fiompiana kisoa ny namana anankiray ary avy hatrany dia efa
mila misasa sy midio vo afaka miditra ao. Zay angamba ny tena hoe fitandremana amin'ny fiompiana kisoa. De ny fanarahana tsakasy-andavany ny vaksiny sy ny fanafody rehetrarehetra tokony atao amin'ny kisoa manomboka voateraka mandrapatonga hatrany amin'ny fahalehibiazan'ny kisoa any. Reto avy ny karazana zavatra vesatra. Voalohany ny zana-kisoa zany no vidiana, ny sakafo no vidiana, ny momba ny fahasalamana rehetrarehetra zany vaksiny, fanafody, ny vitamine rehetrarehetra rehetra. Pikarakarako vesatra zany. Fitaterana satria zao raha anao fiompiana kisoa ianao de tsy maintsy accessible. Raha iompy kisoa zany ompy 50 dia le zavatra voalohany vidiny zana-kisoa reo zany 20 millions d'ariary eo vidiny zana-kisoa 50. De ny sakafo mety ho lanin'izay 41 millions 42 millions eo. Ny fahasalamana lany amin'izy io zany ny resaka fanafody sy ny vaksiny sy ny vitamine rehetrarehetra de 434 000 ariary eo. De no ambikarakara zany mandritry ny taona anankiray io eo amin'ny 2 400 000 ariary eo. De ny fitanterana mety andany 800 000 ariary eo. De ny hetra zany rehefa natao ny kajikajy de eo amin'ny 4 200 000 ariary eo ary fahavereza-tsanda zay mitotaly eo amin'le fanambarana trano fividianana borety sy ny karazany io zay mitotaly eo amin'ny 8 millions d'ariary eo ka rehefa natao zay totaly zay rehetrarehetra zay dia 70 millions 650 000 eo. Miteraka izy de miteraka fanondrondray any amin'ny farany taona zany tafiakatra 84 millions. De rehefa atao ny kajikajy plus ou moins de azahoanao vokatra 13 millions d'ariary eo na 13 500 000 ariary eo. Misy zany ny mpanangona. Io aloha zany de lalam-barotra anankiray mpanangona betsaka. Faharoa manankaraka zany mpivarokena. Ankoatra mpivarokena mpanodina charcutier satria betsaka zao am'izao fotoana zao reo fa matianina momba ny fanodinana henam-biby atao charcuterie reo. Dikan'izany malalaka be lalam-barotra eto. Torevitra aloha ho an'le hoe te hiditra ao anatin'ny alohany zany dia manana fahavononana aloha hoe anao asa io le tonga fitenenana hoe aza atao vadinasa intsony. De ny fiofanana arao amin'ny atsaka sy andavany ny toromarika ny teknisiany hoe zao ny fanaovana azy zao. Ho an'ny mpiompy zay efa nahazo fiofanana fa mba tiana tsara ny anazy aloha zany raha vo miteny mantsy ianao hoe tombo nisy ny zana-kisoanao tombo ny kisoanao dikan'izay koa tsy maintsy manao trano kisoa vaovao ianao anaovanareo fa tsy afatratra ao amin'ny toeranao misy refiny isaky ny laha-kisoa isaky ny zana-kisoa. Ka de manentana anareo tsirairay tsy hisalasala anantona n'izay olona zay manao fanentanana any aminareo zay manentana anareo hoe midira ny lalana fiarina io fa mahasoa sy mahavonjy io. Betsaka ny miteny hoe mahavoky fa tsy mahavita taona izy zareo fa za de efa miteny fa hoe mahavita taona io fiompiana io raha ohatra ka tena anatin'ny fiarina.